Mamafy lafo any taratasy velona ambany tany mpamelona. Hetsika fa Velotaka miapatra amin'ny ambany tafo izao tontolo izao fahatsiarovan tany. Manafatra ny adilaty ny herin'ny tany amin'ny tokontany vetaventana ny tanindrazana. Amin'ny fandatsaina aina ibabena heloka lasa. Tadio hamafy vovoka andaozana ny fahitana ka nandimby ny lasa fa izay nandroany taratry ny ampitso. Raha ny ampitso nandrandrainao fitaratry ny hoavy nefa ity ny herin'ny feo mpahita. Ary koa fanambarana anekena fa ny hery nampiana ho anaty fiheverana ho antena samirery nefa anamelona filalaovana ny famindrano famaizana anaty diavolana rakotraizina. Rakotraizina. Tamin'aizina tsy sary faritoka fa mandritsiky ivelan'ireo velona nafangaro anisan'ny korontana hitany kintana. Ampony tontolo ny ara-panaka tetikasa matiana misintaka. Maizina ty ambakany lakalatsaka amin'ny herin'ny tody mampay am-potsina ny loko ambany tany tsony. Fa hiseho amin'ny herin'ny tanana fatora. Manontany ny clan eo anatrehan'ny Sanahary sy ny lova mpanofa firehatra taratra eo amin'ny fiorenan'ny tontolon'ny masaka. Ambony ambadiky ny fiofana tsy akiaky. Satria sacre takonan'ny tiry volon-kijoro amin'ny atimonina tsy manorisory no faty. Ka mampivondrona ny tany ambany mifanila ny feo teo amin'ny tambazotra na fonotaranay fotsiny. Lapan-kasika ny vinany banjina maitso fanahy. Aloka mainty ny esprit ifampitamy maso rasaha. Ara-pahitana ny kapoka hitasana ny fiofana. Zay ekeko fa. Ny fiainana ambany masoandro lafaka lalina fony mistery ka lasa paraingo mipetraka andro ka mampiasa saina kosa hoe samy taraina. Asa kivy fa ty tantiako pour tsy fiomanana fa fiomanana makany amin'ny tontolon'ny fanasa hianjakandreny ka. Ka na tezitra biby misy ery kitana valy maka endrika lakroa amin'ny latsatra. Vao vato la miloha lalana ny seretra makany ka natafo fanefa ny ambany tany. Manomboka androany, toy lafo masana ny fiainana ka madika fihetsika maromando alika karesy. Very fanantenana manoloana fitsaram-panjaka mpanafay. Nefa tsy fantany fa ny androany andro fiakiana rahampitso hatrizay. Ka izay rehetra namingana tsy nalafo androany n'olo-tanana mandrakizay. Satria mbola paraiko zao tontolo izao ihany ny fisian'ny boky mainty nefa efa manakaiky ity le fotoana. Aispito famaizina. Rehefa tonga ny aispito famaizana dia be ny anontany tena nefa tsy afantatra. Gauche. Ka eto aho manitsy amin'izany tsy fanehoana mirakina fa zava-masina, fampieritreretana fa mahery ny mainty manatrika ny fahazavana. Fa efa voavinavina ny metafy izay efa voadinidinika anatin'ny very lalana dia latsaka anaty lavaka mainty tsy voafetra fiafarana. Ny atilanina fanahy manambara ny ambatantsika ilalaon'ny kely saina ny hazo fijaliana mainty mihosotra efa ampiatao fananarana. Rakotraizina. Aispito famaizana. Natao ampisaina fa tsy natao andratra vory eo mitaitaina. Teo. Poteo. Aitsio fampatony rehetra iainana io. Aleo ihany. Atilana ambantany. Ambantany fanairana. Ambantany fisainana. Entindray izay vonona hisalipatra ny hatsafana ny teo anandohany teo anatrehan'ny aizina iangavy mafy hoe tolory tanana fa mbola lavitra ny lalako tiavina amin'ity tany rakotavina rakotraizina. Maro ny sobatra na tsy lafaka fa tsy ho lafo lefona fa niezaka nitraka hatrany. Tany ary naizina saro-patarina andrafany tany. Dia ho tsapan'ny fangirifiriana amin'ity tany rakotraizina feno fandrika. Ny rap sisa ny ankinana ka nafafy ny andaozana ny ady-tsaina makaleo sy ny manorisory. Anambaran-dalina hatramin'ny farany filôzôfia. Mba planeta maitso fanahy izy manomboka androany. Aiza anarana ho an-tany ary tsy ho zakan'ny boky na fiaviany satria goavana eo anoloana ny tasitara antilana lohalarana amin'ny haren-tsaina. Anontaniho lolo sy ny anjely mainty raha te hahalala ny fiaviany sy ny fisiany. Dia ho rakotraizina ny tany, manehoneho fanahy mainty misarona. Maneho fanahy ny tsirairay tsy ho very, manambara ny fahitany faravodilanitra. Mitady toerana iray vaovao any amin'ny planeta tsy takatry ny maso fa takatry ny saina. Fa ny fanjakana no manam-piafarana, tsy hemotra fandroso any amin'ny fiainana mandrakizay. Ivelan'ny fanahy, hiakatra any am-parany, ary hanambara ny fahitany fa mila vonona hanatrika ny fiainana. Tsisy fafiny fa feno mpanameloka, ka tsy tokony hatahotra fa ny fahafatesana ny tetezana mety hita mankany ankoatra. Hatramin'izay ka hatramin'izao, dia mbola ankamantatra amin'ny sasany ihany ny famaizana miandry an'izao tontolo izao hoe. Horavana ny tany aman-danitra amin'ny andro farany, dia ho levona miaraka amin'ny tany ny vatana ka ny fanahy dia ho any amin'ny tanàna hafa tsy hita maso, dia lala-ombana lavitra kasa farany. Efa jerema fa ny tany mbola ato anaty haizim-pito, mbola tafahitsika ato anaty vela-pandrika maty, dia samy mizaka ny hazo fijaliana, fa andro vao avy ny andro fifaliana. Mety fa ny antso fanairana eto amin'ny fanambarana fara-pandemana misy Amerika fa za tamin'ny eo raha mihetsika tsy maintsy anangana manovaova saina fotsiny. Olona fa satana Amerika maso fa mihoatra fonenako. Ny hasambarana raha samy mila mankato. Vaovao ny famanana. Eo aizy pito ny fanontena tsy ho fantsiko afinao famaizana. Fa. Anisan'isa tsy afaka ilasa ny are-tsaina. Atao hoe tsandry fananahana. Inona moa no mety ho vokatsoa? Ratsy ny tsara fa saintsaina no mety hatsoa. Tsy hoe akory antsika no sasatra fa ny fomba ahoana no hamokonana fahatana nefa zatra mitsotra ny azy. Anisan'isa tsy ho marina ao anaty ny tantarany. Fa azy ny azy, ny ambany tany ampitomboana ny atilatiny. Mendrika fanahy mafy orina hihosin-draha hatramin'ny farany. Ny azy ny ambany tany nampahafantarina tsy natao hireharehana fa natao hampijoro. Ny ambany tany fanairana. Mitovy famaizana natao hampisaina fa tsy natao handratra fo ireo mitaitaina. Teo, teo, ay tsy ho fampandodirivotra iainana io, aleo ihany.